ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Faly miarahaba antsika rehafako malala tratra ity talata fa 5 volana febroary ity. Ny valahatra mofinaina antsika anio dia ny Matthieu 4:4. Matthieu 4:4 andiny 2:30 ka hatramin'ny 5:30. Matthieu 4:4 ny andiny 2:30 ka hatramin'ny 5:30. Vakitsika amina ranjesory havana izany mofinaina ho antsika izany. Ary mianara ny fianarana ny amin'ny aviavy, raha vao manaraka ny rantsany ka mandravina, dia fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona. Dia tahaka izany koa ianareo, raha vao hitanareo izany rehetra izany dia aoko fantatrareo fa efa akaiky mby eo ambaravarana izy. Lazaiko aminareo marina tokoa, tsy mba ho lany zao taranaka izao mandra-pahatonga an'izany rehetra izany. Lanitra sy ny tany ho levina, fa ny teniko tsy mba ho levina. Ray maso no manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Rehafako malala ity Matthieu 4:4 ity dia toriteny izay nataon'i Jesoa mampahafantatra ny mpino, mampahafantatra ny fiangonana ny hiverenany ray, fiverenany fandrony ity amin'izao tontolo izao. Fantatsika fa indroa no tompo no tonga aty amin'izao tontolo izao. Indroa Jesoa zany no tonga aty amin'izao tontolo izao. Dia ny fiaviana voalohany dia ny fiaviana tamin'ny krismasy, ilay fahatongavana nofo, fitafia nofo, adventus in carneo ny teny latina. Ary ny fahatongavana faharoa kosa dia ilay fahatongavana amboninahitra, itsara ny velona sy ny maty, arak'izay ambaran'i Paoly amin'ny Korinthiana 1:10 sy lazainy Jesoa eto amin'ity Matthieu 4:4 ity, na koa ao amin'ny Marka 3:13, Luka 2:20, fiverenana amboninahitra, adventus in gloria. Ary dia hitan'izao rehetra izao tsy miafina fa miarihary ny fiaviana. Dia nametra-panontaniana mpianatra satria Jesoa amin'ity Matthieu 4:4 ity sy amin'ireo andininy voalaza ao filanjana sinoptika ireo dia manazava fa isy famantarana ary somary mifanindry moa amin'ity Matthieu 4:4 ity, mifanindry amin'ilay mifanohy ny marimarina kokoa amin'ilay faharavan'ny tempoly sy faharavan'ny Jerosalema, ilay toriteny nataon'i Jesoa. Ary dia nametra-panontaniana mpianatra hoe tsy azo omena famantarana ve zay ny amin'ny fahatongavana zany? Tsy mba misy ve famantarana na marika iomanana sy ampahafantarana hoe roviana no avy zany zavatra zay ambaranao zany zavatra miezinezina zany, fiverenanao fandrono ve, de ary indrindra koa faharavana fanjakana tahaka an'i Jerosalema, de tsy mba omenao famantarana zay. De nanome famantarana ny tompo na hoe tsy izy efa niteny tao amin'ny filazantaraka ny Jaona manao hoe fa tsy nataoko hoe mpanompo intsony nareo fa nataoko hoe sakaiza, tsy natao hoe mpanompo nareo fa natao hoe sakaiza. Ary zay nambarana zay nilazay ndraiky taminareo dia nilazaiko aminareo, tsy manafina zavatra aminareo mihitsy de eto ny tompo tsy nanafina mihitsy hoe izao ara ny famantarana amantaranareo azy. Isy ny firenena, mely firenena andre ady sy filazana ady anareo, andre ahita fikorotana ny tontolo iainana, fikorontanan'ny toetrandro ianareo, isy fanenjehana ho atolotra amin'ny sinagoga, amin'ny sinidriona ny kristianina ianareo sy ny sisa rehetra. Fa izao Jesoa misy famantarana manokana kosa ity, misy famantarana manokana izay tena tokony ho jerenareo tsara, de ny famantarana ny amin'ny aviavy, na ny fanoharana ny amin'ny aviavy. Andina 2:30, ary mianara ny fanoharana ny amin'ny aviavy, fa raha vao manaraka ny rantsany ka mandravina, de efa taro fa efa akaiky ny lohataona, de akaiky efa io ambaravarana. Zany hoe ny famantarana tokana sy mazava indrindra de izao, jereo ny famantarana ny amin'ny aviavy. Ka nareo mahafantatra tsara ny aviavy, satria nareo tambanivohitra, de jereo tsara fa raha vao akaiky ny lohataona, de zao tazanareo fa iny fa mandravina ny aviavy ary manomboka manaraka ny rantsany, de izao efa akaiky zay le lohataona. De tahak'izay koa efa mby eo ambaravarana. Izy ary lay aviavy raha izany, na inona lay aviavy, mazava ho azy fa tsy aviavy hazo no resahan'ny tompo eto satria fanoharana.
tsy voatery isy aviavy daholo tsinona amy toerana misy ny fiangonana sy ny toerana misy ny mpino maneran-tany. Tsy voatery hitady aviavy ianao ka isan'andro ko jereo efa mandravina ve lay aviavy de efa ho avy ny tompo. Tsy aviavy hita maso loatra io, tsy lay aviavy karazakazo loatra io, fa fanoharana mazava ho azy. Fa inona ry zany lay aviavy? Na iza lay aviavy? Asain'ny tompo jerentsika, fataritsika ka rehefa tazana fa mandravina zay aviavy zay dia efa mbio avarambaravahana ny tompo. Petsaka reo efiteny ty afako malala izay avoakan'ireo avanana amy testamenta vaovao. Fa mampieritreritra atsika de zao, inona lay aviavy? Iza lay aviavy? Raha toa ka mijery tsara isika de intelo Jesoa no miresaka aviavy. Intelo Jesoa no miresaka aviavy. Fanoharana momba ny aviavy. De ny Luka 7:15-enina, Matthieu 7:20, teo ampilatanantsika izy zany 9:7, de ny Matthieu 7:20, teo ampilatanantsika ity. Matthieu 7:20 mombadika kely eo. Fa ireo fanoharana momba ny aviavy reo de tsy tokony ho sarahana mihitsy. Mifameno reo ary mifanohy tsara lay famantarana. Amin'ny Luka 7:20 de 9:7 de zao lay fanoharana. Ary nanao ty fanoharany ty Jesoa: nisy olona nanana aviavy nambolena tao tanimbolobiny, de nakeo aminy izy nitady vo fa tsy nahita. De hoy izy tamin'ny mpanamboatra ny tanimbolobika: indray efa 3 taona zay aho nitoga nitady vo tam'ty aviavy ty, ka pao nahoana io ny manimba ny tany. Fa ny mpamboatra namalaka nanao hoe: tompoko, avelao ihany izy amin'ty taon'ty mandra-piadiko ny manodidina azy ka asiako zezika, angamba mbola moa ihany izy, fa raha tsy zany teo kapainao ihany. Mazava ho azy, misy aviavy ao an-tanimboly, tsy mamola i aviavy, efa 3 taona ny karakarana azy, fa tsy mamoa izy olo io. Dia mazava rak'izany fa ny fanjakana Jiosy io, ny Jiosy io efa 3 taona, mifanindry am'le hoe Jesoa 3 taona nitoro ny filazantsara. 3 taona nke Jesoa no nitoro ny filazantsara namakivaky ny Galily mandra-patonga ty Jodea, fa tsy nahita vokatra izy. Mazava ho azy fa lay aviavy io zany zay tiana tenenina dia ny fanjakana Jiosy. Ny fanjakana Jiosy io tenenina io zany hoe Jesoa zany de efa mampafantatra manao hoe miala nenina am'ty Luka 7:20 ty zany, de miala nenina am'lay aviavy Jesoa zany. Miala nenina zany mba amola i aviavy, mandra-piandriny lay aviavy. De lay mpanompo teny alao no mba meo fotoana kely mba meo taona anankiray monja, mba meo taona anankiray monja, fa raha ohatra ka tsy mamoa izy de kapainao ihany. Ity fanoharana ty zany de tena mampahafantatra ny tranga mihitsy amin'ny tempoly sy ny fanjakan'i Israely. Zay le voalohany. Mazava zany Luka 7:20 zany, lay aviavy zany tsy afatsy akory fa ilay fanjakana, lay tempolon'i Jerosalema, lay pino, ireo mpivavaka atao Jerosalema zay nialan'ny tomponeniny efa nisahiranany nandritra ny 3 taona. De raha mamaky ny Matthieu 7:20 ndray isika zay momba lay aviavy tsy mamoa, fa lay Jesoa nandalo de nahita lay aviavy, dia ho ny filazan'ny Marka ny teny hoe fotoana tsy famoazan'ny aviavy io. Fa i Matthieu sy ny teny hoe fotoana tsy famoazan'ny aviavy, tsy namoa mihitsy le aviavy izy. Efa tsy namoa mihitsy izy zany. Hoy Matthieu. Zany hoe efa nialanenina izy. Matthieu zany tsy niteny an'le hoe fotoana famoazan'ny aviavy, fa i Marka no niteny manao hoe fotoana tsy famoazan'ny aviavy, fa Matthieu niteny tsy namoa mihitsy le izy. Toy ny manohy an'lay amin'ny Luka 7:20 hoe efa nialana nenina nandritra ny 3 taona le izy, fa zao tsy namoa mihitsy le izy. Na de efa nikarakaraina azy, na de efa nanao fahagagana azy Jesoa, na de efa nampahiratra ny jamba azy Jesoa, na de efa nahavoky ny olona 10,000 ary Jesoa. Be de be ny fahagagana nataony Jesoa, fampianarana nataony Jesoa, toteny nataony Jesoa, fa zao mbola tsy nahita vo ihany izy. De hoy Jesoa, raha mamaky tsara ny Matthieu 7:20 zay averin'ny Marka moa hoe ary aza mahita vo, aoka tsisy olona ahita vo, okanao tsy amoa intsony ianao ry aviavy. De maina ilay aviavy. Nisy boky kely zay navoaka na mpampianatra teolojia frantsay izy, pasteur Grob,
dia pasteur Grob zany a zay isan'ny ray aman-dreny be nitaiza sy nanolo-kolo anay tamin'ny fotoan'andro mpampianatra teolojia mpampianatra ny testamenta vaovao mihitsy ny heviteny ny testamenta vaovao sy ny teolojia ny testamenta vaovao dia namoaka boky kely anankiray izy asa ohatrany sesy teny amin'ny librairie izy io momba ny heviten'ny marka satria marka moa zany no ny tena nampianariny sy tsaona dia izy tao anatin'io boky kely io zany tsy te lehibe loatra le izy fa manan-karena dia izy no isan'ny nanazava fa lay aviavy izay maina de tsy olona koa rony resahan'ny tompo tsy olona ozy ny resahan'ny tompo amin'io tsy olona anankiray fa firenena anankiray de zao lay aviavy maina io de tsy afa-tsy akory fa ny tempolo tao Jerosalema lay aviavy maina io de tsy afa-tsy akory fa ny finoana jiosy zany hoe Jesosy ny andro vokatra tao amin'ny tempoly ary zay ny mahatonga azy manazava anatin'io boky kely io manao hoe Jesosy ange nandalo rehefa avy nanozona lay aviavy izy dia zay natonga hoe tsy nahita ninina tao amin'ilay tempoly izy ary nitenenany manao hoe ny tranoko dia trano fivavahana fa nareo manao azy ho toy ny juifieren'ny jiolahy ary dia pasteur Maurice Grob de manondro mihitsy manao hoe tsy afa-tsy akory fa Francis Grob azafady dia manondro mihitsy fa io tempolony Jerosalema io nivavahana jiosy io lay aviavy tsy tsisy zavatra azo natenaina taminy ary dia raha toka mamaky am'izay ianao toy ny tantara de hita fa tsy ahita voa amin'ny tsony zany hoe faminaniana zany io fa orava ny tempolony Jerosalema ary herinandro vitsivitsy taona vitsivitsy teoriana de zao amin'ny tenenany tompo io 3 taona teoriana ny tenenany tompo de rava ilay tempoly ary tsy nisy itsony na de vato mifanongo aza zany hoe tena rava tanteraka lay tempoly rava lay fivavahana na mampatsiaro lay torotenin'ny Jesosy tam'ilay tenenan'ilay aviavy manao hoe aza misy mihinana vo aminao tsony de tapotra teo zany raha ohatra zany ka jerena de tapotra eo amin'io mateo toko faraika amby roapolo io zany ny tantaran'ilay aviavy ary angina ilay aviavy zany hoe angina lay tempolony Jerosalema angina lay firenena tsy amoy itsony lay firenena tsisy tsony lay io tovokatra amin'ity firenena ity amin'ity fivavahana jiosy ity angina izy araka ny tenin'ny Jesosy mateo toko faraika amby roapolo fa izao nefa rehavako malala aty amin'ny toko faefatra amby roapolo de miteny ndray Jesosy manao hoe menara fianarana ny amin'ny aviavy raha vao manaroka ny rantsany ka mandravina de ko fantatrareo fa efa akaiky ny lohataona zany hoe jereo lay aviavy maty teo fa isy fotoana io aviavy maty io ho velona indray isy fotoana io aviavy maty io ho velona indray ary anarika io aviavy io ho velona io aviavy io lay voambolana ampiasain'ny teny grika amin'ity teny hoe manaroka ity dia raha tena indroy ihany izy misoratra masina no nampiasaina dia ilay voambolana dia milaza hoe misy moa zany fiteny ihany fomba fiteny izy io amin'ny hoe amin'ny olona sy amin'ny zavaboary amin'ny hazo le teny hoe manaro koa zany amin'ny teny grika fa ny anankiray dia rehefa ampiasaina amin'ny hazo izy dia milaza hoe hamelana indray zany hoe hamelana indray ary milaza fandrosoana kokoa zany hoe hamelana isondrika itombo zany de raha ohatra zany ka jerena rehefa ko malalaka tazonina famaritany pasteur Francis Grob ny hoe tsy afa-tsy akory fa io aviavy io de lay tempolony Jerosalema lay finoana jiosy ilay fomba fivavahana jiosy ireo jiosy ireo ka raha mpifandraisina amin'ity matotoko faefatra amby roapolo ity mahafanoarana azy de zao ho avy zany matotoko faefatra amby roapolo io aviavy maty io de zao mbola hipotra indray izy ka amelana ary raha avantany vao mamelana izy de tsarovy fefoambaravarana ny tompo Paul ravako malala de nahatakatra ity faminaniany Jesosy ty ao amin'ny Romanina toko raika ambin'ny folo de Paoly ihany no maminany fa tsy maintsy iverina ao amin'ny Jesosy ny jiosy Paoly ihany no maminany fa izao aty amin'ny testamenta vaovao zany io fa ho avy ny andro fa ireo jiosy zay nandahany Jesosy reo
ireo jiosy zay tsy ninony Jesosy, ireo jiosy zay nanombo ny so tamin'ny azy fijaliana ireo de tsy foin'Andriamanitra zany satria nofidiny ireo fa ho avy ny andro mbola hiverina inony Jesosy reo. Zany hoe Paoly de natakatra itony tenin'ny Jesosy tony manao hoe ho avy ny andro ho velona io aviavy io, ho velona io aviavy io ary anaroka io aviavy io, andraviny io aviavy io. Satria ny tenin'ny Isaia mpaminany, toritenin'ny Isaia mpaminany, toritenin'ny Joela de milaza fa tsy ny afoiny olom-bofidiny zany Andriamanitra ary tsy ahafoiny taranaky Abraham zany izy. De hoy Paoly manao metsy ho avy ny andro fa tsy maintsy mbola hiverina indray ny zanak'Israely ho ao amin'Andriamanitra. De izay raha ohatra ka jerena de milaza zany amin'ny fiangonana raha toka mijery tokoa tsika rehefa malala de nandritry ny 2 taona parita rava ny tempoly, tsy hitany taranaky Abrahama, tsy hitany jiosy, tsy hitany Israelita, betraka mametra-panontaniana manao hoe raha Israelianina any Israel any Palestina am'izao ve mbola la Israely zay resahan'ny testamenta taloha sa ny Israely vaovao de ny fiangonana? Ekena ry avako malala fa ny Israely vaovao de ny fiangonana, tsisy hevitra mihitsy zany, mazava ny tenin'ny Paoly fa ny Israely vaovao de itsika fiangonana. Saingy zao kosa nefany raha mamaky ny testamenta taloha itsika de zao nanao fanekena tamin'ny Abrahama Andriamanitra, tsy fanekena amin'ny lafiny ara-panahy any fa tena fanekena tamin'ny lafiny ara-nofo mihitsy ara zany ara-batana. No zany de tsy Andriamanitra mihitsy nivadika tamin'ny taranaky Abrahama ary porofo am'zany de zao namaditra ny zanak'Israely, tsy nino ny zanak'Israely mafy de zao tsy nisy firenena zay nandalo krizy mafy tahaka ny firenena zanak'Israely nenjena nandritry ny 4 taona tsy nanana fivavahana, tsy nanana toeram-bavahana fa mandraky teny androany mbola io ihany izy, mbola io ihany ary mampametra-panontaniana amin'ny lafiny ara-panahy hoe mitohy ve ny tantara ro Israelianina reo ihany ve ny Israelita? Fa izao revako malala mamperitreritra ty andiny tsotra masina tenenin'ny Jesosy ty manao hoe zao no izy mianary anareo ny amin'ny fanoharana amin'ny aviavy ka raha vao manarika ny rantsany na mandraviny izy de fa io ambaravahana. Ary raha mijery tokoa ianao ka manaraka ny fanazavan'ny pasteur Francis Grobe hoe le tempoly angily izy zany hoe lay fireneny Israely lay aviavy io lay de zao tahatahaky nefa manariko izy zao satria nahoana ity taonjato eny antsika ity de io fotra nefa manarika lay firenena, nahoana moa hoe manarika io fa manompoka tohatra ny misy firenena indray, manompoka mijoro, manompoka misy fiverenany lay fivavahan'ny testamenta taloha hatreto fa tsy mbola mbi am'lay hoe fiverenana ao amin'Andriamanitra ao am' Jesosy fa tazanao hoe fa mamotsina indray lay aviavy, tazanao hoe io lay aviavy maty, io lay aviavy maty ao amin'ny itatsika tamin'ny toritenin'ny Jesosy Matteo 20:20, io lay aviavy fa manompoka hatray to mamotsina, to be deaibe indray ny olona manao pelerinage na manao fivahiniana masina any Israela amitsika am'resaka zao, betsaka ny kristiana mamitsidika ny toerana nahaterahan'i Jesosy, betsaka ny kristiana mijery ny toerana nanambonan'i Jesosy tamin'ny azy fijaliana, be deaibe ny olona to mirotra mandeha makany am'zany toerana zany, tsy de le toerana loatra no inona fa mampatsiaro lay famonjena nataon'ny Kristy, mampatsiaro lay tantarany finoana. Dia to mamperitreritra atsika revako malala ty andininy ty hoe fa tohatra nefa manarika lay aviavy. Tika zany revako malala raha jerena amin'ny soloma tsotra fotsiny zao de zao efa akaiky ny fiavin'ny tompo. Ny ty Matteo 4:20 ty tenena zany revako malala de zao efa akaiky ny fiavin'ny tompo, efa mby eo ambaravarana ny tompo. Raha ohatra ka inotsika fa ilay aviavy zay nozon'ny tompo de tsy afatsy akory fa ny Israely, lay aviavy zay nielan'ny tompo nenina kanefa tsy nentina moa mihitsy de ny tempoly tao Jerosalema sy ny jiosy, raha inotsika zay de zao efa mby kosa kehitriny fa manarika io aviavy io. No zany de zao tsy izy manarika ny zava-dehibe, tsy any amin'izy mamelona no misy ravina ny zava-dehibe fa any amin'ny antoninao ny tenanao hoe efa akaiky anao zany Jesosy, efa ho avy ianao, efa mby eo ambaravaranao hitsara ny velona sy ny maty. Ravako malala ampianarany ty Matteo 4:20 ty ara fa tampoka ny fiavin'ny tompo
tampoka tampoizina na io aretina rarovantsika io raha nge io covid io iza mory avako nanabonina tongavan'ny covid izao tontolo zao toe-karena firy toe-karem-pirenena firy no simba vetivety kely tsy nampozina akory miparika eran'izao tontolo ary mandraky teny androany mbola tsisy afabela itsika mianakavy tsisy afabela mividy penana lasa niakatra tapoka niova daholona ny fomba fifandraisana voaroa taona lasa telo taona lasa tsika afaka mifandray tanana famina tahaky zany ny telo taona lasa zao tapitapokeo niova daholo ny fiainatsika mianakavy niova daholo na ny fomba fifandraisana na ny fomba fiasa mipotra daholo zany télétravailler mipotra daholo zany hoe manao sarim-bava sary orone manao zelitsaky ny fandray tanane na ny fomba fisakafoanana lasa niova hoe miova mihitsy zao ny fomba fisakafoanany atao legioma atao miova tapoka atao anatin'ny telo taona iza mona napohan'izany roapolo taona lasa na folo taona lasa fotsiny ary na atao hoe 10 taona lasa fotsiny ary raha nisy nanapohan'izany de efa mba nanomana ny fiainantsika isika tampoka ry avako malala zany raha mety mbola tsy tampoka noho ny fiavin'ny tompo fa ny tompony nafantatra amina hoe de izao tontolo zao ange de hovariny amin'ny andiny favalo amby telopolo tahaka ny tamin'ny andro Noaosy de izao tsy anaponinina mihitsy izao tontolo zao fa mbola pakabady izy voky izy anao an'izao rehetra zao anao fiainan'izy sy ny sisa rehetra fa ho tampoka ny fiavin'ny tompo ry avako malala ny tompo zany de tsy manafina amin'ny fiangonana ny tompo efa nanafatra atsika manao hoe tsy mpanompo ange ianareo fasaka izy ary efa nambarako taminareo ny marina rehetra tsy ny tompo mihitsy zany no anafina amin'ny fiangonana na amandrika ny fiangonana hoe de tsy ho teneniko anareo ny fotoana tongavana eny tsy teneniny tompo ny fotoana tongavana fa mampahafantatra ny fiangonana manome fahazavan-tsaina ny fiangonana izy hoe efa akaiky le fotoana zay ny tompony fonona ry avako malala izao tontolo zao tsy mahafantatra an'izay fotoana zay fa isika nomen'ny tompo famantarana nomen'ny tompo marika avatahana hoe efa eo ambaravarana de jereo le aviavo izy tian'Andriamanitra isika fiangonana tian'Andriamanitra ny mpino tian'Andriamanitra mivonjentsika izao tontolo zao de ndraha ny fiangonana toy ny filazantsara ary rehefa mino zany famonjena ataon'ny tompo zany tsika de misokatra ny masotsika de mahafantatra hoe efa akaiky ny tompo ry avako malala tsy nanafina zavatra tamintsika mihitsy Andriamanitra ary tsy manao fangalam-pery amintsika izy tsy sitrapon'Andriamanitra ny ahaveriny olona rehetra tsy zany tsy sitrapon'Andriamanitra fa izao kosa mampiomana atsika izy hoe ho avy de mampahafantatra atsika hoe efa akaiky tsy mamentsika ny fotoana marina izy tsisy olo afaka mahafantatra an'izany mandainga zay mahafantatra ny hoe am'izao ora am'izao taona ny tonga izy tsisy mahafantatra an'izany mazava na mbola io baiboly misokatra io no resahana de zao tsy misy mahafantatra an'izany mandainga zay miteny hoe manome daty ka mahafantatra an'io na scientifique izy na mpitory-teny izy na evangeliste izy na mpaminany izy mandainga izy raha ohatra ka miteny hoe za mahafantatra ny oro za mahafantatra ny andro amin'ny oro ohatrao fa tokavan'i Jesosy impiry moa efa niteny an'izany ny olombelona any amin'ny taona arivo de efa nanomboka nisy naminany an'izany ange taona roa arivo nisy naminany ange nisy ny tena ihany dio daholo ny fanananareo ndao tsika mony tena fa ho avy Jesosy tsy misy olona mahafantatra izany na iray azy raha mbola ity baiboly ity no toriana ry avako malala raha baiboly hafa moa no toriana izy indray zavatra hafa raha tsy ity baiboly kristianina ity no toriana fa baiboly hafa zay indray zavatra hafa fa raha mbola ity baiboly kristianina ity no toriana ka Jesosy no toriana de zao tsy misy mahafantatra ny fahatongavan'ny tompo tsy misy na iray azy fa nafina izany azy de tsy nanafina amintsika kosa ny tompo hoe efa akaiky izy mba iomanatsika de napahafantatra ny tompo antsika an'izany ary io izy nanome marika mazava tsara hoe jereo lay aviavy jereo nareo ny tontolo iainana hitana rehefa maheno ady filazana ady ianareo de fa izay zany zava-dehibe mahafantatra korotana amin'ny tontolo iainana ianareo fa zava-dehibe fa zao rehefa manaraka kosa lay aviavy jereo tsara lay aviavy efa ambaravarana ny tompo ry avako malalo raha jerena zany de izao raha vakina misolo maso ankehitriny de zao tsy lavitra ny tompo ary efa nanazava ny tompo izy manao hoe amin'ny eo andininy io manao hoe tsy mba ho lany izao taranaka izao
izy io taranaka io taranaka jiosy zay ny teneniny io tsy mba ho lany izao taranaka izao na tsy mba ho lany ity taranaka ity zany hoe reo jiosy reo tsy lany zany tsy hoe foana zany lay tsisy tsoa zany ny jiosy de zay vao miveriny jesosy tsy ho lany ity taranaka ty ozy zany hoe mbola isy foana ny jiosy vao miverina ny tompo mampapetra atsika manao hoe ka efa tsy lavitra ny tompo zay fotsiny ny dikany aza raisina amy lafiny hafa hoe de ahoana le jiosy io ve zany de io ve zany le izy de ahoana niny fomba inony any jesosy zay loatra ny resahantsika eto fa nytiany tompo takatsika de zao manao hoe efa akaiky izy de miomana aza varina fa mba tsy ho tampoka amitsika ny fiavin'ny tompo andiny fa efatra befapolo no mamey zany ho Jesoa miomana kosa ianareo fa am'izay ora tsy apozinareo no iavin'ny zanak'olona le avako malala inona azy zany ho avy ny tompo tsy ho ela ny tompo de inona ny tokony ho toetsain'ny mpino ary zavatra anankitelo ny voalohany de izao metezy ianao mandalina ny finoanao metezy ianao mandalina ny finoanao sy ny fifandraisanao amin'Andriamanitra zay ny dikany teny hoe mianara ny fanoarana ny amin'ny hafahafa mampiasa saina mianara dinio tsara aza varina avako malala ny olona miandrina ny mpino miandry ny fiavin'ny tompo de mpino mianatra mandalina mijery ny manodidina azy mamantatra zay rehetra mety ho sitrapon'Andriamanitra manodidina azy tsy ny sitrapon'ny olona no mibaiko ny fanoloran-tenany fa ny sitrapon'Andriamanitra fa ny faharoa avako malala izay tokony ho toetra ny mpino miandry ny fiavin'ny tompo dia tsy mianatra ho an'ny tenany ihany betsaka rehavako malala ny mandalina finoana mianatra tsy ro mandalina ny finoana fa tsy mizara rehavako malala matony tompo nampianatra ny apôstôly nandritra ny 3 taona nampahita azy fahagagana nampahita azy ny zavatra maro isan-karazany mahandriamanitra ny Jesoa de nilainy zay afaka 3 taona niakatra nakany an-danitra Jesoa taorian'ny fahafatesany de naniraka izy digana faharoa rehefa nandray ny tompo anao mandalina ny finoanao de mba mandehana mba mizara ahoana ny fomba izaranao amin'ny alalan'ny fanompoana an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fiainana ny tenin'Andriamanitra tsy voatery ho tonga evanjelista na pastera na mopera daholo tsika menakavy misy mona andray an'izany andro zany fisalazaganao samy hafa nyfanomezam-pahasoavana fa ny fijoina vavolombelona rehavako malala samy manana ny antson'ny tompo atsika avy isika misy ny nantsona ho mpampianatra ho Paoly amin'ny Efesiana misy ny nantsona ho mpampianatra misy nantsona ho mpaminany misy ny nantsona ho evanjelista raha raisina am'izao antsika zao de zao amin'ny alalan'ny asanao ny jonao vavolombelon'ny fahamarinana amin'ny alalan'ny asanao zany hoe eo ampendrasana ny fiavin'ny tompo ianao zay tsy maintsy ho afy efa akaiky efa tsy lavitra de zao jory vavolombelona amin'ny alalan'inona fitiavana namana amin'ny alalan'inona fitiavana ny asan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fizarana Jesosy nitendrimanka manao hoe inona moa ny tompo tsy ho azon'ny olona raha azony daholo zao rehetra zao kanefa very ny aina tsisy tompontsoa mihitsy inona nomen'ny olona takalony aina tsisy ho Jesosy fa izao ny zava-dehibe de zao rehavako malala miandry ny fiavin'ny tompo isika efa akaiky ny tompo aza manao hoe angambako zany afaka arivo taona vao tongako asanga tsy rehavako malala tsisy afaka miteny aminao manao hoe afaka arivo taona vao tonga tahaky ny tsy afahan'ny olona tsy afahana izy ala izy miteny anao hoe afaka 3 taona ny tonga na afaka 5 taona ny tonga tsisy afaka miteny an'izany ny tompo ihany mahafantatra an'izany fa izao kosa efa nampahafantatra ny tompo fa akaiky izy de izao madala mijoro vavolombelona mijoro vavolombelona amin'ny fitondratena tsara mijoro vavolombelona amin'ny fizarana mijoro vavolombelona amin'ny fitiavanamana mijoro vavolombelona amin'ny tenin'Andriamanitra mifikitra amin'ny finoana ny fiandrasany any fiavin'ny tompo zany de zao fiezahanao mamantatra ny finoanao mandalina ny fifandraisanao amin'Andriamanitra fa ny faharoa de zao tsy voky ara-panahy de ao de fa tsy zara mihitsy
mila mizara rehefa koa malala, mila manompo anatin'ny fiangonana any anivon'ny firenena am'izao andro antsika zao romotra satana arakaraky ny akaiky ny fiavin'ny tompo maharomotra ny satana mazava ho azy satria miamitombo ny fifikiran'ny olona amin'Andriamanitra dia miaromotra satana ary ditanao ny fahalovana mitranga era-tany ny lainga mitranga era-tany ny fitaka mitranga era-tany de mila mijoro vavolombelona rehefa koa malala isika zay mandray an' Jesoa isika no fanasana isika ny mila mijoro anatin'ny fiarahamonina io tsy mahazo manao variana isika araka fa efa afatry ny tompo hoe tamin'ny andro ny Noa ozy de zao nisy de mbola nihinana de mbola nisotro de mandra-piaviny no atao amin'ny samby fiara de nanao zay nahafinaritra azy izy tsy maninona akory nge tsy hoe tsy natao hifaly sika tsy maninona mihitsy ny tompo tsy nanafatra antsika aza mifaly na aza misakafo na aza misolo akanjo na aza manao madio na aza mandeha fiarakodia tsy nanao an'izany Jesoa fa izao tsy zany ny manandevo antsika tsy zany no anadinoantsika fa miandry ny fiavin'ny tompo isika miandry ny fitsaran'Andriamanitra isika fa ny fahatelo raha koa malala raha tokony ho toetsaina ananatsika dia tsy hoe ny fizarana ihany fa izao mitodika koa any amin'le fiainana mandrakizay raha tonga ny tompo amin'ny fotoana havelomanao de zay le vavaka ataotsika hoe tongava ny fanjakanao aoko tonga ny fanjakanao fa izao koa ny fahatongava ny fanjakan'Andriamanitra de izao koa mety ho ianao no manatona ilay fanjakan'Andriamanitra fa tsy le fanjakana no manatona anao zany hoe mety tsy ho Jesoa aloha ny tonga ety fa ianao no manatona azy amin'ny alalan'ny fahafatesana zavatra mety mitranga zany rehefa koa malala Jesoa tonga avy any an-danitra hitsara ny verina sy ny maty zay le andrasantsika eto fa raha ohatra ka tonga zay fotoana zay amin'ny fotoana havelomanao de mety zay zao no andrasany eto raha ohatra moa ka tsy mbola tonga izy amin'ny fotoana havelomanao de ianao ndray zany mandeha manatona azy ihany zavatra mety hitranga zany rehefa koa malala ny antsony hoe fahafatesana de zao ianao manatona ny fanjakan'Andriamanitra manatona lay voninahitry Kristy fa tsy hoe ny fahafatesana de fisarahana jerena am'ilay fisarahana amin'ny velona ihany tsika mantsy mandrakariva rehefa mijery ny fahafatesana de fandahozana ny tany no eritreretantsika azy nisy lay vatapatiny soavina moa zany raha tantara de lay soaviny ery Atsimondrano izy io dia teo amin'ny vatapatiny soavina satany amin'ny taona 10 ngam satany amin'ny taona 70 de nisy soratra teo amin'ny vatapatiny soaviny io hoe veloma ry tany de mandraky tiany androany fomba fitehen'ny fiarahamonina rehetra hoe vatapatiny soavina veloma ry tany zany hoe teo amin'le vatapaty zany de nasiana soratra hoe veloma ry tany ka zay rehetra mahita an'iny vatapaty iny dia mahatsiaro fa nanao velomany tany ny olona ao anatin'io vatapaty io hoe tsy ao anatin'lay tany tsony teto amboniny tany tsony mazava ho azy fa veloma ry tany tokoa ny fahafatesana fa zao rehefa koa malala tsy hoe fibanjinana tsy hoe fandahozana ny tany akory ny dikany hoe fahafatesana fa fakanesana ao amin'Andriamanitra tsy ilay tany ilaozana ny tokony ho jerentsika pino fa lay toerana ova-tanina de ao amin'Andriamanitra raharay mantsy rehefa koa malala mafy lay misaraka amanaina tsy editsika hevitra zany nofo isika de tsy editsika hevitra fa mafy ny fahafatesana fa izay ampianarin'ny tompo atsika de tsy mibanjina lay tany ilaozana fa mibanjina ilay lanitra ova-tanina ary zay ny tian'ny tompo amafisina am'lay hoe miandry ny fiaviana isika ny tian'ny tompo banjintsika de le tany ova-tanina lay lanitra vaovao ary zay mahatonga ny jaonina nge nosokafan'ny tompo teo amin'ny jaoniny apokalipsy 3:20 lay toerana ova-tanitsika mba tsy hatonga atsika alahelo amin'ny fandahozana ity tany ity mafy lay fisarahana mafy lay andao lay namana mafy lay andao lay asa mafy lay handao lay fifankatiavana mahafinaritra eto amin'ity tany ity fa izao araky ny tenin'ny Alexandre lehibe nanao hoe tonga teto amin'ity tany ity tsy nitondra na inona na inona ary miala eto koa tsy nitondra na inona na inona no zany rehefa koa malala de zao asain'ny tompo mbanjina le fiainana mandrakizay isika raha ohatra ka miandry ny fiavin'ny tompo zany tsika rehefa koa malala ny mpianatry ny tompo ny mpino miandry ny fiavin'ny tompo de mpino mibanjina ilay tany vaovao sy lanitra vaovao io le toritenin'ny Paoly amin'ny Korintiana manao hoe ity nge mandalo
fa ny tsy hita ny maharitra mandrakizay. Afa-be lay fahazavam-poly ahoana koa ny tsy hita ny maharitra mandrakizay, tsy hita ny maharitra mandrakizay ary ao anatin'ny finoana ihany no ahitantsika ilay tsy hita. Tsy hitan'ny olona rehetra ilay izy fa zay mino ihany no mahita azy. Zay natonga lay fanontanian'le mpianatra raha fa nahitan'le aviavy maina izy matotoko faraika am'roapolo de niteny hoe fa nahoana kay maina le aviavy, dia hoy Jesosy manao hoe afaka manao afaka mahavita ohatrany foana nge nareo raha manam-pinoana. Zany hoe tsy hita tao am'lay aviavy lay finoana. Zay ny tena dikan'io. Raha manam-pinoana nareo de afaka miteny am'lay voroy azo, afaka miteny am'ty tendrombohitra ity. Zany hoe lay finoana ny nahatonga an'io aviavy io maina, tsy nanana tsy nisy finoana tao am'lay aviavy. Zany hoe tsy nisy finoana tao amin'ny Israely, tsy nisy finoanan'i Jesosy tao am'lay Israely. Zay no nahatonga azy maina. Fa ianao kosa ankehitriny, ianao de lay aviavy vaovao. Ianao lay aviavy vaovao zay niona tamin'ny tompo. Ianao lay aviavy zay mitondra amin'ny lioka moa de mifanoharana momba ny aviavy de Zakaiosy nitaingina teo ambon'lay aviavy de niona tamin'ny tompo. Azo lazaina koa hoe itsika pino nge iny aviavy, ny fiangonana nge iny aviavy zay nampiaona ny Zakaiosy tamin'Andriamanitra tamin'ny Jesosy iny. Lay aviavy vaovao, de lay aviavy zay niona tamin'i Jesosy, lay aviavy itsika fiangonana zany, itsika lay firenena vaovao, lay Israely vaovao, isika le mahatonga ny olona iona amin'ny Jesosy, ny olona zay manana olana tahaka ny Zakaiosy, manana olana Zakaiosy mofoy. Zany hoe tsy afaky nahita mihitsy an'i Jesosy Zakaiosy raha tsisy lay aviavy. Lay aviavy vaovao de itsika fiangonana zany, itsika ny fitaovana mahatonga ny olona tahaka ny Zakaiosy ahita an'i Jesosy, ka iresaka amin'i Jesosy ary tenen'i Jesosy manao hoe tsy maintsy makany an-tranonao anio ary Zakaiosy, fa miala aingany eo, midina ainga faingananao, avifa ho any an-tranonao. Ary avako malala. Pino miandry ny fiavinan'ny tompo isika. Ao anatin'ny zavatra de zao efa akaiky ny tompo. Efa akaiky ny tompo de miasa isika, mandalina isika, miezaka isika, mijoro vavolombelona isika, tsy kamo, tsy malaina. Tsy hoe satria miandry ny fiavinan'ny tompo de tsy hanao ninina fa hipetraka fotsiny efa ho avy ny tompo. Tsy nampianarantsika an'izany Jesosy. Fa nampianarantsika vao maika hiezaka, hiambina, hanao zavatra, hanana fikasana tsara, hampandroso ny firenena, ny fiangonana, ny fianakaviana, manana sorotr'asa, tsy maninona mihitsy. Zany ny olona miandry ny fiavinan'ny tompo. Saingy ao anatin'ny mandrakariva ny fiheverana hoe mbola ho avy ny tompo hitsara. De inona ny asa ho hitany eo ampanaovako, eo mpiasa mazoto ka dia inona ny asa ataoko raha eo ampiverenan'ny tompo. Ary ny farany de amafisina tsara, mibanjina ny fiainana mandrakizay. Mahereza ravako malala miambena azavariana fa manaova ny marina, manaova ny tsara, azo mifakapanana zao tontolo zao zay misy tsy fahamarinana mitranga amin'ny endrika maro samihafa, manaova ny marina amin'ny fitiavana. Raha ohatra ka mahatsiaro mangiry firy ianao eo ampanaovana ny marina, eo am-pitiava namana, mahatsiaro mangiry firy ianao eo am-pitiava namana de zao matoky fa efa eo ambaravarana ny tompo. Amaly fity ianao. Mety mitondra ny mafy ianao eo ampanaovana lay marina, mety tena mitondra ny mafy ianao eo amin'ny fanehoana ny fitiava namana, mety mitondra ny mafy ianao am-pizarana. Satria zarainao mofonao any malahelo, mety mitondra ny mafy ianao, mety pitrangy zany ravako malala. Fa ataonao ihany zany satria anao mahatsiaro hoe efa eo ambaravarana ny tompo. De mahereza ary mahatanjafa ho avy ny tompo hiteny aminao manao hoe ry mpanompo tsara sady mahatoky, midira fifalian'ny tomponao. Ivavaka sika. Tompo misaotra anao zahay noho ny amin'ny fitiavanao sy ny famoramponao fa mampahafantatra anay ianao fa hiverina indray. Ary hiverina tsy ho ela. De ampahirezo ny finoanay tompo atoky fa miandry anao amin'ny finoana zahay. Ary omeo faharetana izahay tsy ho variana tahaka ny zanako zao tontolo zao. Fa ataovy matoky fa mbola ho avy ianao amaly fitianay. Raha maharitra hatramin'ny farany izahay de ao aminao ilay tany amin'ny fiainana mandrakizay. Jereo ny tanindrazanay, jereo ny fiangonanao, ampahirezo, aza mahafona masaraka anay ianao Jesosy. Taio ny firenenay, taio ny ankonanay, taio ny fianakavinay, samy atahotra anao ary hitahiry ny finoana ao aminao Andriamanitra trano. Amin'ny anatso Kristy mpamonjy. Amen.